Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho any rehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. La vache qui rit, ofinaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15. Plein écran water drop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10, manolotra anao. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente Le JT. Intégrez une école de renom, intégrée immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Offrez-vous votre version mythique chez Planet Art. Vous présente Le JT. Tsy mikaraky izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ankafaliana hatrany no itsitiana ny tokatranao amin'izao takariva ny alarobia hafaha 13 ny volana novambra izao tonga anatin'ny fotoanany Le JT ireto ny lohatenitsika. Tsy pahan'ireo mponina eny Ambotrimanjaka ny anaovana tombana ny tany izay kasaina anorenana ny tanamasoandro. Mandina ny arivo eo kosa ny olona avy any Ambotrimanjaka sy ny mandina no tonga za mangataka fanampanazavana eny amin'ny village voara Andotapenaka mikasika ny fanomezana ny tanin'izy ireo izay voakasiky ny tanamasoandro raha ny antotany Savoray. Nametraka fitoriana ny fianakavian'ilay mpianatra ho manamboninahitra mpanamory Angidiby maty ny alatsinainy teo ary manao antsoavo amin'ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina ijery akaiky ny olana mianjady amin'izy ireo. Samotry ny sampandraran'ny polisy misahana ny ady amin'ny Elokabevava saketika faefatra kosa i Gory sy ny namany. Any ivelany dia ala amina hektara no may ao Aostralia. Isan'ireo satrino am-baovao arahanao atao anatin'ny Le JT ireo ary dia anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Mandravahiny ny sampana fampalalam-baovao amin'ity takariva ity Mikael Slofniaina izay mpitondra teny ny kandida Naina André Antsitoaina izay mirotsaka ho fidiana ho ben'ny tanàna eto Antananarivo ho rahantsika rehefa avy eo ny fandraisam-pitenenany ho ravahiny amin'izanam-pandaharana izay fahafanaraka mahazatra ihany koa ny tapany faharoa ao anatin'ity Le JT ity ndahoary hiroso avy hatrany amin'ny fampalalam-baovao. L'IAM International Private University. Pour nos bacheliers, travailleurs nationaux et étrangers, l'IMT vous offre 3 filières dispensées avec triple spécialité. Tsy pahan'ny mponina eny Ambotrimanjaka ny hanaovana tombana ny tany izay kasaina hanorenana ny tanamasoandro. Fomaraina dia efa nandrasan'izy ireo ny fiavian'ny tompony andraikitry ny ministera ny fanazarinan-tany miaraka ny mpiasan'ny fananantany saingy tsy tonga teny antoerana ireo solotena mpanjakana ireo tsy hijanona hatreo anefa fa mbola itony etsika ka ifamtona eny amin'ny fifilohana no sy vita indray ireo manohatra ny tetsikasa tanamasoandro amin'ny asabotsy ho avy izao nanangona ny vaovao mikasika izay indrindra i miaro sorojo ravaka sy misa razafinjatovo. Ny osipaka tahaka izao ny fomba nentiny ireto olona ireto naneo fa manandanja amin'izy ireo ny tanimbary izay kasaina ametrahana ny tanamasoandro
araka ny fampandrenesana efa nataon'izy ireo ny famitona teny amin'ny fifiloana nosy vita ny ponina avy amin'ireo komuna efatra voakasiky ny Tetikasa, Akady Mangambotrapeto, Fiombonana, Anosy Bezaivola ary Ambotry Manjaka. Antonony hetsika ny fanoherana ny fananganana ilay commission d'évaluation administrative izay tokony ahitana solotenan'ny fokon'olona araka ny taratasy voarain'izy ireo. Tsy pahan'ireto olona ireto ihany koa ny anaovana tombana ny tany ka saina norenana ny tanamasoandro. Ny votatin'ilay taratasy dia hoe eo amin'ilay solotena fito anangana ilay commission ahafahana mamaritra hoe ohatrinona ny taniny ihany na ohatrinona ny taniny ihany. Aminay zany zavatra tsy mety zany e. Tsy amin'ny fotoana ohatran'izao mihitsy ny anaovanao an'izany. Fotoana mbola makararaina n'ilay vahoaka mihitsy. Ary fotoana izay vao ndanitambara izay mbola io maitso be hitanao io, mbola fihamivaky mamokatra be io. Vao maraina dia efa nandrasan'ireto olona ireto ny fiavian'ny tompon'andraikitra avy amin'ny ministeran'ny fanajariana ny tany miaraka amin'ny mpiasan'ny fananantany izay voalaza fa anatanteraka tombana ny tany. Saingy tsy tonga teny an-toerana ireo solotena-panjakana ireo. Na izany aza milaza ny mbola hanohy ny hetsika ny mponina ka hiverina ifamitaona eo amin'ny fifiloana nosy vita indray amin'ny asabotsy 19 Novambra izao. Fa tsy mbola nompitina ny asa mifandray amin'ny Tetikasa Tanamasoandro ny Ambotry Manjaka taoriny ny fampiatona nataon'ny filoham-pirenena. Manodidina ny arivo eo kosa ny olona avy any Ambotry Manjaka sy ny manodidina no tonga mangataka fanampanazavana eny amin'ny village voara Andotapenaka mikasika izay fanomerana ny tanin'izy ireo izay voakasiky ny tanamasoandro raha araky ny antotanisy zavoray folo tamin'ireo no efa nanaiky fa hanome ny tany ho an'ny fanjakana aoriny ny fanomerana. Rindra sy Kasambolamana no mitatitra ny antsipriana izay. Mbola mitohy ny fandraisan'ireo tompon-tany voakasiky ny Tetikasa Tanamasoandro ety amin'ny village voara Andotapenaka raha toka 10 andro ny fehim-potoana nomena azy ireo. Tao anatin'izay 2 herinandro nanokafana ny guichet unique izay misa arivo ireo tonga nangataka fanampanazavana nantsidika. Zato kosa hatreto no efa nanasoniny fanomezany toky amin'ny fifampivarotana izay ataon'ny tompon-tany sy ny fitondram-panjakana na ny promesse de vente araka ny antotanisan'izy ireo hatrany. Mbola miantona ny Tetikasa hatreto satria tsy mbola nijanona ny etsim-panoherana ataon'ireo tompona tanimbary. Namafisy ny mesitry ny fanajariana ny tany nefa fa mizotra tsikelikely makany amin'ny faharesen-dahatra ny mponiny. Ny olona efa nanaiky ny varotra ny amin'ny taniny ny fampiresahana amin'ny toy foana dia mandeha atsakany sen-davana izay fandraisen-dahatra sy fampiresahana izay. Ny ampahany betsaka amin'ny ny tany arak'izay voalaza izay no isan'ny olona zay fa misy ny olona anankiray manana tany maromaro efa miditra ampikarakarana anazy ny fanjakana araka ny fangatan'ny olona tsirairay avy. 20 tapitrisa dolara ny teti-bola natokana nonerana ireo tompon-tany voakasiky ny tanamasoandro. 4 andro hatramin'ny 4 bolana aoriany nametrahana izay antota taratasy mifanaraka amin'ny fifampivarotana izay no anefan'ny fanjakana ny onitra miankina amin'ny fomba irosona amin'ny fanefana ny vola nefa no mahalava na manafainga no fehim-potoana io. Araka ny fanazavana hatrany ireo toerana voakasiky ny Tetikasa Tanamasoandro dia vidiana 8,000 ariary eo ny metatra toradroa. Fa tapitra amin'ity taona ity kosa ny andiany voalohany amin'ny fandaharan'asa am-pirenena momba ny fananantany izay niompana tamin'ny fanadihadiana ny fananantany sy ny harena voajanahary. Ampiasaina amin'ny fampiarana ny andiany faharoa amin'ity fandaharan'asa ity hanomboka ny taona 2024 2025 ny valin'ireo fanadihadian'ireo karakara arikasa ny ministeran'ny fanajariana tany sy ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy nahafahan'ireo mpiara-miasa tahaka ny USAID manome ny fomba fijeriny ny zava-misy eto Madagasikara mifandray amin'ny fananantany. Ny USAID izay manangona ny hevitra avy amin'ireo vovonana misehatra amin'ny fananantany ahafahana mandrafitra ny Tetikasa ho an'ny 5 taona manaraka. Andrasana aorian'izao fivoriana iraisan'ireo vovonana rehetra voakasiky ny fananantany izao ny fanavaozana
manana ny lalàna mifehy ny fananantany sy ny zo fototra mikasika ny fananantany. Afana miresaka sady manomboka miresaka sy mifandinika amin'ireo lafin-javatra isan-karazany enitsika teo fa eo ny décentralisation, eo ny resaka ny fambolena, ny fiompiana zany rehetra zany mampiasa ny fananantany daholo sy ny lafitany daholo fa tsy ho resaka ohatrany hoe les titres sy les certificats zay zavatra ngeza be ao anatin'izy fa le fampiasana ny tany. Zay moa le titre le loahevitry ny atrikasa fampiasana ny tany sy ireo arena voajanahary ny fifandraisan'ny tany sy ny arena voajanahary. Faraka ny nambara taminao teo dia mandray vahiny ny sampana fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity mandray ny Solofniaina Mikael mpitondra teny ny candidat Naina Andriatsitoaina candidat laharana faefatra izay mirotsaka hovidiana ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Fa mandray anao Mikael Solofniaina. Ia, misaotra betsaka miarahaba anao Jerry ary miarahaba ihany koa ny mpiaino sy mpanaraka ny télévision Jomina amin'izao takariva izao. Mikael, raha mahita anao dia tanora, izay ny zavatra hitako voalohany indrindra, tanora nefa manohana sy mitondra ny tenin'ny candidat Naina Andriatsitoaina. Ia, marina dia marina ny voalazanao betsaka ny tanora manohana sy miaraka amin'ny candidat Naina Andriatsitoaina ary profiny zany ny tenako mitondra teny izay tonga eto androany afaka manambara izany. Miresaka izay fatanorany zay ihany ianao Jerry dia tsy ahivoko fa nisy ary ny fihaonana tamin'ny sabotsy lasa teo farany teo izay fihaonana tanora ireo partisan zany na ireo mpanohana ireo candidat dimy ireo dia nampalahelo fa telo tamin'ireo candidat dimy anisan'izany ny tenanay no tonga nanatrika izany fihaonana tamin'ny tanora izany ady hevitra momba ny programme anasa ary matetika ary ireo candidat roa milaza ho tanora indray no tsy nandefa solotena tamin'izany fotoana izany. Anisany ary ao anatin'ny veloran'ny arivo ireo veloran'ny arivo miisa valo ny fandaharan'asa ho an'ny tanora Mikael Solofniaina manahoana ny endrik'izay. Marina dia marina ny voalazanao miisa valo ny veloran'ny arivo izay programme anasany Andriamatoa Naina Andriatsitoaina ho fanavotana sy fanarenana ny tanàna Antananarivo ary ao anatin'izany ny tanora raha tsy resaka fotsiny aho afa tsy ny velorano fahadimy izay mikasika ny fanatanjahantena sy ny fialamboly anisan'ny antoky ny fandrosoan'ny tanora sy ahafahan'ny tanora mivelatra ao anatin'ny tanàn-dehibe anankiray. Mampalahelo fa tena tsy ampy raha ny kianja na ny toeram-pialamboly eto an-tanàn-dehibe ary ny tompon'andraikitra ny tantana ny tanàna teo aloha dia azo lazaina fa maro ireo tsy fandraisana andraikitra tsapa sy hita. Noho izany dia ao anatin'ny programme anasy io ny fampitombona ireny kianja ireny sy ireny toerana ireny tsy ahivina fa 500 ny mponina eto Antananarivo dia saika tanora tena tanora. Noho izany zany dia ny tanora no hoavy nyity tanàna ity ary ny candidat Naina Andriatsitoaina dia na dia manana tetikasa ho an'ny androany ary dia anisan'ny matetika ambeti-plazany ny fitsinjovana ireo taranaka ireo zanatsika izay aoriana taranaka itsinjo. Noho izany dia misy fiovan'ny fotom-pisaina sy ny toetsaitsika izay miainga avy any amin'ireo sekoly fanabeazana fototra izay ho avaozina ihany koa satria mampalahelo izy ireny nandeha nitsidika foko tany maro ny candidat tena nahita ny zava-misy teto avaozina ireny satria miainga ny fanabeazana ny famerenana ny soatoavin'ny Tananarivo soatoavina malagasy sy fampandrosoana ny tanànatsika. Ny arivo lahy tsy mahatindray andro izay raha teo ny teny filanatry ny tanànany Antananarivo manahoana indray ny endrik'izay raha mbola ao anatin'izay sehatry ny hoe tetikasa sy ny vina ho an'ny tanora izay hatrany Mikael, inona ny tena hoe vina moa zany ankoatran'izay hoe fanatanjahantena izay moa zany? Ia, ny vina dia tanàna madio, tanàna mazava ary tanàna milamina. Izany no iritsika ao Antananarivo. Tanàna ahafahan'ny tanora manana asa mendrika. Izany no tadiavin'ny tanàna Antananarivo fa tsy mitady zavatra sarotro.
noho izany dia mazava ny vina oentin'ny candidat naina andrian-tsitoaina ary matetika filazany moa zany a hoe isika malagasy a mba afaka misitraka ny tanàna ampilaminana ao anatin'ny fahadiovana tanteraka efa maro fotodrafitrasa natomboka ary tsy nandrasana akory a ny fahalaniny izany fa de efa natomboka tao anatin'ny fitiavana tanteraka satria tsapa raha mijery fotsiny zao tsika androany namana Algeria latsaka ny orana korotana ny fitohanany fiarakodia etsy andaniny ny fiakarany rano etsy andaniny amantona no niainana zany isika teto Antananarivo ataoko angamba fa ampy kosa izao fotoana izao afahantsika manarina izany rehetrarehetra izany ary mba ho Antananarivo renivohitra Madagasikara iray manontolo Antananarivo renivohitra ny Malagasy sy ireo mponina eran'ny Madagasikara lavovalin'ny nosy mendrika fitaratra eto Madagasikara fitaratra eto amin'ny ranomasimbe indiana eny fitaratra hatrany Afrika. Anisan'ny tanjona lehibe tokoa izany misy ihany ny fotoana ahafahana mamelabelatra izany eto amin'ny logité ahafahany fotoana moa dia manery atsika ihany koa anisan'ny fandara-fotoana izay hoatrehan'ny candidat naina andrian-tsitoaina ny diefitra izay ho tanterahana rapitso Mikael Slofniaina. Ia marina zany efa ela moa no niandrasana ary ny candidat naina andrian-tsitoaina dia tsy aivina rehefa nanomboka ny fotoana fampilezakevitra dia natoka ny andro voalohany ho famoahana izany programme anasa izany ary raha jerena amin'ny fotsy miangatra ireo candidat rehetra dia izy no manana hatreto aloha programme anasa izay velorano arivo efa hitan'ny malagasy rehetra sy mponina eto Antananarivo amina pejy maromaro hoentina hanarenana an'izany efa ela izy no niandra izany fotoana izany nisy ny fianana voalohany niarahana tamin'ireo mpiara-miasan'ny commune izay niantso ireo candidat dimy nianatrika izany avokoa izy dimy ary fotoana lehibe zany nahafahanay namelabelatra nahafahan'ny candidat nilaza ny programme anasany fotoana ihany koa zany nahafahan'ny mpiasan'ny commune sy ireo olona maro izay nanatrika ary ny mpiaino sy ny mpijery fahitalavitra nahita izany namerenana ny fahamarinana sy nahafantarana ny tena tompon'andraikitra teto amin'ny tanàna Antananarivo na dia nisy ihany ary ny faniliana maro tao amin'ny tsy fandraisana andraikitra hatramin'izay noho izany zany dia vonona tanteraka raha ny candidat naina andrian-tsitoaina ary efa miandry izany fatratra ahafahany miresaka anazava ny programme anasana ny Antananarivo miresaka ho an'ny mponina Antananarivo ary mifanakalo hevitra amin'ireo mpifaninana ao anatin'izany fifidianana be ny tanàna Antananarivo izany. Soa indrindra Mikael Slofniaina ianao dia nitondra ny tenin'ny candidat naina andrian-tsitoaina la candidat larana faefatra mirotsaka ho fidiana ho ben'ny tanàna eto Antananarivo raha misy ny teninao farany dia fotoana izao. Ia mankasitraka be dia be Jerry misaotra sy mankatelina asika mpiaino mpanaraka izao ny vaovao izao dia manasa atsika hatrany hifidy satria izany no zoma olo-pirenenantsika ary fotoana izao iombonana fotoana izao iraisantsika mponina rehetra malagasy manana ny Antananarivo fanarenana ity tanànantsika ity manasanao hifidy izay programme anasa ahafahana tena manavitra tanteraka ity tanànantsika ity satria tsy fotoana ny firehana intsony zao tsy fotoana ny fijerijerena ny fisarahana ao amin'ny fiaviana na finoana fa fotoana tena fiombonana anarenantsika any Antananarivo iombonana Antananarivo tanànantsika. Zay arany niarahana tamin'ny Mikael Slofniaina izay mpitondra teny ny candidat naina andrian-tsitoaina hanaraka dokam-barotra isika iverneto afaka fotoana fohy miaraka amin'ny fampitana ihany koa ny akon'ny fampielezan-kevitra amin'ny ankapobeny ho an'ny candidat teto Antananarivo. Sy adikevitra intsony fa irina no be ny tanàna Antananarivo. Ny sarinao ka hanamafy izany.
fandina mpiaramonina matotra sy azo tanterahana fa tsy fampanantenana goavana famitahana ny mpifidy toy ny an'ny hafa ny manifesto atolotry irina. Ina ny olona zany zao ilazana hoe ny zavatra ho atao tsy nofinofy ary tsy mampanantenam-pokaty. Ty zavatra atao anatin'ity programma nasa ho atao ty azo tanterahana tsara, tsisy zavatra voavoa be eo fa tena hoe fitantanana manakaiky ny vahoaka. Ary zay ny entonay mandresy lahatra ny olona hoe andaotsika hiaraka mba realista rehefa manao zavatra. Tsy mifidy tany adina ary tsy mitaraina tana miepaka fa voatetiny rina avokoa ny elakelan-trano rehetra eto Iarivo. Nanomboka teo Anosibe nanaraka ny lakan-drano ny andrian-tany ary tonga treto amin'ny Paraky. Tome folona avokoa ny lalana nolalovan'ny rina. Mahaliana azy ireo ny mahita maso sy miresaka mivantana amin'ny rina. Na izany aza nefa dia miezaka ny manazava ny marina manoloana ny fanosorapotaka ataon'ny kandida hafa irina. 40 milliards lasa fanjakana tsy diso ka mazava teneny zany azo tena tsara lasa fanjakana 40 milliards tokony androtana 10 milliards izony mety amitsika izony tena mavita Audrey Tanina izay ny akony fampelezan-kevitra nataon'ny kandidarina mbola anasanantrany aloha ny sary hafa fa rehefa voniny zany dia alefa eto amin'ny fotoana mahamety azy hatrany fa hiditra amin'ny lafim-baovao hafa isika mbola mipetraka hatrany ny ayay ny fianakavian'ny Rakotomamy Andrianina ilay mpianatra ho manambonahitra mpanamora angidiby maty ny alatsinainy teo. Nahita ny fanambarana ofisialy navoaka ny ministera ny fiarovam-pirenena izy ireo ka mitondra fanazavana mifanohatra amin'ilay fanambarana ofisialy. Nametraka fitoriana araka izany izy ireo ahitana ny marina no sady nanao antsoava amin'ny filoha Andrinirina Rajoelina ijery akaiky ny olana mianjady amin'ny izy ireo Jerry Edouard sy Dolphe Rakotoniaina no mitatitra ny andindiny izay. Ampitatafika amin'ny 12 atoandro vory ato an-trano avokoa ny fianakaviany miatrika fahoriana. Ny talata hariva no tonga tao amboatra ny vata mangatsiaka ny Rakotomamy Andrianina, mpianatra ho manambonahitra mpanamory fiaramanidina. Namoiny ainy ny alatsinainy teo izy rehefa narary vokatry ny tsy fahasalamana tampoka nazo azy. Ny fahasalamana araka le version neny aminay aloha dia zay no itsipahana ny anazavaina eto ary joroko tsara mihitsy fa lainga sy tsy mety. Io olona io personnel international miasa amin'ny organisation international. Ny fahasalamany rahana isan'andro permanent. Izy kio amin'ny mahapilote azy manaraka visite sy any soferana roplanina zany ianao visite matetika mihitsy ary amin'ny dossier zany mipetraka tsara mariny tsara zay manitsy fa hoe nanana aretina insuffisance rénale zany izy. Ny insuffisance rénale nahazo azy sy nahafaty azy dia zavatra vokatry le zavatra natao zay tsy nanatrika ny autopsie fa mahita an'le valiny mahita n'inona mbola tsy natao autopsie dia efa miala ny akanjo dia razornareo mbola afaka mijery raha afaka ny ana motsaiky tsara mbola ao ny dina ranjery sa mipetaka ao eo amin'ny takiba ny à droite eo dia ny docteur Panoane zany le rein à droite ngamba no misy fahavoazana milatsaka dia nanazavazava kely fa tsy teny ary sao dia diso ny atika tsy mahay terme technique loatra amin'ny médecine. Mbola nisy ny Rakotomamy Andrianina ny alahady fotoana nitondrana azy teny amin'ny hôpitaly Soavinandriana. Tantarainy tamin'ny fianakaviana ny nahazo azy nandritry ny fitaizana izay natao zakany any eo izy ny sedra rabatana fa nampalahelo azy ny tsy fampiny ny fanaraha-maso. Ny zavatra inona hoe ampitana jiaby tokony tsisy resaka famononolona mihitsy ny aloha voalohany indrindra dia rehefa hitanareo hoe salama le izy tsy mijery tsy niratotra ny fa le hoe ma justice aiza hoaiza olombelona daholotsika rehetrarehetra olombelona marary miaina izy miaraka amiko tsy manana afa-tsy izy dia tena marary ny haiko hoe fa maninona
izy nefa etany efa tena hoe ambavahona fahafatesana no voahitako zay romborana tena ninona tsisy hoe milaza fa hoe mandray andraikitra za hoe mahatsapa fa tompona andraikitra nefa dia tsisy zay teto zao hitanareo zao zay ihany fianakaviana ihany no mikarakara zavatra rehetrarehetra ny tena hita hoe mangidy le izy zavatra mba nantenainy hoe zany hoe ho an-tanindrazana nefany zao taony mahazanay olona tena tsara asa zany hoe miasa amin'ny organisation internationale tsy hoe vita ny asa fa tsy ny asa tsony izy fiteninay azy ao zany amin'ny firenena mikambana hoe fixe terme fa tsy le mpiasa consultant na mendraikitra farana amin'ny projet reny fa tena fixe terme olona io fa mbo fitiavany tanindrazana tamin'ny antson'ny président Rajoelina mihitsy no zay mihitsy zany zay mahatsindresanay zay no andehanany satria mbola ndresidresy lahatra miadevitra iny tsara ny asanao inona ny tokony alanao amin'ny asa fa antso ho an'ny firenena izy no ny tsokany atao fotonga any amin'ny président mihitsy zay antso ho an'ny firenena no nanekeny an'io asany iofanany amin'ny akademia io fanohitra amin'ny fanambarana nataon'ny ministera fiarovam-pirenena ny fanazavana izay entin'ny fianakaviana ambaran'ilay fampitam-baovao mantso fa nandritra ny fizampahasalamana teo ampandongavana tao sekoly akademia miaramila Antsirabe no nahitana fa manana olana amin'ny voa ity mpianatra ity ka avy hatrany dia nitsaboana tao amin'ny infirmerie de garnison tsy mahay terme loatra n'le terme docteur fa nazavay le docteur teo le aigu vao teo io any fa raha chronique izy nefa taiza azy le aretina fa zany resaka amin'ny aretina vony zany le izy tsy manana zany aretina zany olona io ary manana dossier médical permanent io olona io tsy manana an'izany mbola tsy nararana zany mitombona ny ahiahin'ny fianakaviana mihitsy indrindra le tsy filazana marina avy any amin'ny akademia io tena mitombona dia ohatra mampitombo ny alahelo ny tena mihitsy da re manatritra moa zany dia ao anatin'ny tena mbola toana dia toana fa roa amin'ny telopolo taona Irakotsomamy Andrianina no izao nahoiny an'izao mitaraina ho an'ny taranaka any aoriana ny fianakaviana mba tsy hitranga intsony toe-javatra tahaka izao antso no ataon'izy ireo amin'ny filoham-pirenena mba hijery azy ireo ka hamoahana ny marina manoloana ity tranga ity fa lafim-baovao mitrangam-piarahamonina hatrany tsy mbola hita hatramin'izao izay misy ny Tania zavavavy kely 10 taona izay tsy hita nanomboka ny alatsinainy atoandro teo telo andro aty aoriany nahavery azy tsy mbola nahita mangirana mikasika azy hatreto ireo ray aman-dreniny ankoatra ny fampandrenesana teny anivo ny mpitandro ny filaminana dia efa nitady azy tany amin'ireo havana sy fianakaviana ary olo-pantatra izy ireo saingy tsy hita mihitsy raha ny fantatra dia vehivavy telo no naka ankeriny azy araka ny fitantaran'ireo mpiara-mianatra taminy nandritra ny ora firavany teny varabohitra Soavimasoandro izay nahita azy na manam-baovao avy dia iangaviana mba ampandre ity laharana ity dia ny 032 69 187 60 na ny 033 05 013 37 na mampandrea ny manam-pahefana avy hatrany eo amin'ny lafiny sosialy manomboka miasimba avokoa ny voloravin'ireo tantsaha ao Tanjondava ao amin'ny commune Talatamaty noho ny fandalovan'ny rano avy nampiasain'ny orinasa tsy lavitra an'ireo tanimbary ireo teto anatin'ny roa volana izao no namahy tsikelikely ireo fotobary sy ireo toerana ivarianan'ny ranomaloto avy amin'ny orinasa Unibiska hoy ny fitantarany ireo mponina mangataka ny ikaroana vahaolana tsy hamoahana ny ranomaloto ny ivelan'ny orinasa izy ireo miandry fanomezan-dalana avy amin'ny komina kosa nefa ny Unibiska hoy ny tompony andraikitra vao afaka miroso amin'ny fanamboarana tatatra matevina izay fivarianan'ny rano sy mba misy horaisina avokoa ireo volovary andalovan'ny rano mivoaka avy eto amin'ity fantsona ity maina tanteraka ny fakany ary atahorana ny tsy amokarany ofitany intsony ireo vokatra simika sy menaka entiny
rano izay avy nampiasain'ny orinasa mpanamboatra biscuit paty tsy lavitra eo hoy ny tatitra nataondreo mponiny mitondra aretina ho an'ireo biby fiompy mivelona amin'ny toerana andalovan'ny maloto tiany koa amin'ny fangaro izay entiny fangatahana tokana nataondreo tantsaha tsy hamoahana ny rano maloto avy nampiasaina hoe tia ivelan'ny orinasa amin'ny alalan'ny fanodonana sy fanadiovana izany ihany. Ny vokabary amin'ity tambary ity zany a marina fa ity tambary ity a dia indroa ambolena vary ao anatin'ny taona anankiray. Raha zao no mitohy a dia tena ho taona fotsy no iainanay manompoka eto. Amin'izao fotoana izao zany mba fangatahanay e dia hoe hitady vahaolana ny sosiete fa tsy havarina aty intsony io rano io. Ny taona 2024 no efa nijoro ny Unibisk. Tsy nanan'olona tao fitandrovana ny tontolo iainana manodidina ny faritra ny orinasa izy ireo, io kosa ny toronandraikitra. Orinasa miisa 5 no miorina tsy lavitra ireo tanimbary eto Tanjondava ka ambaran'ny Unibisk fa rano maloto avy amin'ireo orinasa hafa no mety mitondra izay menaka manimba voly izay. Be dia be ny orinasa aty anamoan'ny ranonay sortie d'eau-nay koa araka ny constatation hitanay niaraka tamin'ny communauté fa misy ranon-tsavony misy menaka gazoaly anamoanay fa zay rery moa zany no nadressen'le riverain le Victorine dia niraisiny araka ny tokony zay le izy tsy manilika an'izay zay fa ho raisinay na dia tsy avy aminay rery ara no fiavian'izay olana zay. Efa nisy ny fifanantonana nataony rotonta saingy tato anatiny roa volana nahitana mivaingana ny vokatratsin'ireo rano maloto ireo tsy mbola nisy ny vahaolana. Ny fanarahana tamin'izany dia hoe manodina ny ranao izy dia vadika rambadio dia azo ny ampiasaina ihany day. Fa ny zao moa tsanga zao zavatra zao dia ohatrany hoe mampalahelo ihany. Anisan'ny voalohany indrindra dia ny fanamboarana ny canal en dur ny fivoahan'ny ranonay. Izay tompoko dia manaiky na androany dia androany anoan'io canal io. Ny andro feu vert zay namboaran'ilay tena efa rototra mihitsy zay. Zay moa zany hoe allo hijanona aloha fa allo antanina le hevitran'le riverain sy le riverain sasany zay tsy voakitika amin'ny fanamboaran'ilay canal. Tsy ny rano avarin'ny orinasa ihany no mampitarain'ireo mponina ety fa indrindra ihany koa ny rivotra maloto sy mavesatra izay voatery ny ainan'izy ireo tato anatin'ny roa taona na dia teo aza ny fampisehoana taratasy nataony tompon'andraikitra manondro fa mifanaraka amin'ny fanajana ny tontolo iainana ny asa ataon'izy ireo. Fa naraisam-baovao ihany koa ny teny anivon'ny polisy pirenena voasambotra ny sampandraran'ny polisy misahana ny Adilka Bevava ao amin'ny sakilika faefatra Rigorille sy ny namany. Ny iray tamin'izy ireo no lavo ny balan'ny polisy teny Amboanjombe voarohirohy tamina fanafiana ny tapiadina ny sesisesy teto Andrenivohitra izy ireo isan'izany ilay nitranga teny amin'ny tetezany Bekiraro voatselakory izay toy ny velam-pandrika natao tamin'ny fisamborana ireo olon-dratsy ihany koa ilay teny Analakely Omaly izay nahavoatery ny polisy nanapoaka basy nandritra ny fanenjehana ilay jolahy. Indroary tanterina amintsika ny fanazavan'ny polisy pirenena mikasika ireo raharaha ireo. Loharanom-baovao avy amina tsara sitrapo no nahafahana ny sambotra lehilahy iray fantatra amin'ny anarana hoe Lelandy ny asabotsy 9 novambra teo. Ny fanatsiadiana azy no nahalalana fa izy sy ny namany miisa 7 no tompon'antoka tamin'ireo fanafiana amin'ny tampiadina ny sesisesy sy nampiorohoro teto Andrenivohitra toy ny fanafiana grossiste teny Anosibe na haverezana 100 tapitrisa ariary, ny fanafiana cash point teny Andavamamba tamin'ny desambra 24 ary ilay nitranga teny amin'ny tetezany Bekiraro voatselakory zay. Ireo zany dia ao anatin'ilay bande de 10 ekipan'ny gorille voaprofo tamin'ny alalan'ireto fitaovam-piadiana azonay ireto fa reto no nampiasan'ireo jolahy reo tamin'izany famonoana tovolahy teo amin'ny tetezany Bekiraro zany. Ny famonoana amin'ny pasteur anankiray teny atao madinika tamin'ny 11 janvier 2019. Nisy koa ny fanafiana amin'ny compagnie Fijara teo Anosy-Zato zany amin'ny 21 janvier 2019. Nisy koa famonoana ilay mpiasan'ny orinasa JB na 67 hectares zany. Natao ny velam-pandrika ny alatsinainy sy omaly talata ka nisy tamin'ireo olon-dratso no voasambotra teny amin'ny 17 hektara. Ny sasany teny Ampefiloha isan'izany ilay antsoina hoe Tatafara. Mbola nisy olona ny antso nefa izy taorian'izay manome fotoana fanomana fanafiana vaovao eny Analakely.
tonga teny an-toerana avy hatrany ny polisy ka nifanenjehana ilay lehilahy ary voaterina napoaka basy ny polisy rehefa namaly ireo mpitandro ny filaminana ilay nenjehana. Pistolet fa 15 cartouches eo anatin'io chargeur io any ampelantanana ny jiolahy zany fitaovana zany 9 mm koa ny calibre-n'io zany hoe tsy tokony ho azon'olona tsoratra-zonony zany raha zay calibre zay no resa arme de guerre zay. Manodidina ny 7 hatramin'ny 5 taona ny salantaonan'ireo olon-dratsy hoy ny fanazavana. 9 no voasambotra hatreto, iray kosa no lavon'ny polisy. Ny ray moa voativotra teny Amboanjo be tamin'ny fisamborana azy satria namaly tamin'ny tsy basy nitsy. Dia voatery mitandro filaminana tsy maintsy miaro teny. Naratra izy ka zay ratrany tamin'ny fitiranazo azy zay tahaka efa fatesana. Nanampy ny polisy tamin'ny fisamborana azy ireo ny caméra de surveillance. Eto zany dia mamparisika ny olona rehetrarehetra zay manana orinasa na manan-katao ka afaka mampiasa ny caméra de surveillance io. Fa anisan'ny fitaovana manampy ny mitandro filaminana izy ireny. Ny aiky ny elon'ireo voasambotra nandritra ny fanatsiajiana teo anivon'ny sampandraran'ny polisy misana ny ateloka Bevava sakelika faefatra. Atolotra ny fampanoavana ny zoma ho avy izao ny raharaha, mbola mitokosa ny fikarohana ireo namany hafa misa 3. Vaovao hafa kosa indray na dia niena zaha dia mbola ny antsasak'ireo zaza malagasy latsaky ny 5 taona no tsy ampy sakafo na misakafo tsarizary. Efa be dia be anefa ny ezaka sy ady natao kanefa dia tsy nahitam-boka ny firy izany. Ao anatin'ny fandaharana asa ny fitondrana amin'izao fotoana izao ny ampitomboana ny fambolena mba hahazoana vokatra ho sakafo ara-dalàna. Mitatra ny vaovao mikasika izay Andry Lalaina Andriamasy Doda Rajaranjava. Ny antsasaka ireo ankizy malagasy latsaky ny 5 taona no tsy ampy sakafo na misakafo tsarizary. Aty Fontany amin'ny faritry Vakinankatra sy Tasy ary ny any amin'ny tapany atsimo nosy no tena esehoany zany. Efa betsaka nefa niady sy paikady efa natao. Isika tsy dia tena hoe inona daholo moa no lesoka, tsy izay tsy hitanisan'izay no tena tanjo fa ny rosoangana any amin'ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka. Ekeko fa ny tsy fanjari-tsakafo dia toa aty amin'ny ireo hôpitaly no mety ho tazantsika, fa kosa misy dingana maro izay vao tonga any amin'ny tsy fanjari-tsakafo. Anisan'izany dia ny tsy fahampiriny tsy sakafo. Ary mino aho fa fantatrareo fa ny fitondrana ankehitriny izay eo ambany fitaritsan'ny lehibe gouvernemanta ary indrindraindrindra moa zany ny ministera izay miandraikitra ny fambolena sy ny fiompiana. Raha tsy hanambara fotsiny aho fa ny ao amin'ny fambolena dia ny fanitarana ireo tany azo volena. Anary maro no enjehana amin'izany fotoana izany ka ny fampiakarana ireo vokatra ara-tsakafo dia anisany ady lehibe ahafahana mampiena ny tany tsy fanjari-tsakafo. Manampiantsika amin'izany fanabeazam-bony fambolena izany ihany koa ireo mpahay ombinantoka. Paikady lavitrezaka izany. Ao anatin'ny paikady foiezaka kosa ny fanomezana fanampiana toy ny nataon'ny USAID na ny sampandraran'ny Etazonia ho an'ny fampandrosoana resam-pirenena androany. Fanampin-tsakafo sy sakafo mahavelo amin'ny lanja 710 taona no atolotra ny USAID izay ahafahana manampy ara-tsakafo ireo ankizy eo anelanelan'ny 9 ka hatramin'ny 15 volana misa 950 Raial any amin'ireo distrika valo manerana ny nosy. Tanjo anenana na hanafoanana mihitsy ny tsy fanjari-tsakafo. Fa resaka sakafo ihany tsika manana VS Food etsy Analakely izay tsy mitsahatra manome ny fahafampo ho an'ny mpanjifany. Mitombatrany ireo sakafo vaovao miavaka amin'ny fahita andavanandro. Efa maro ireo nahita ny fahatsarana sy ny kalitaony sakafo ka mitohy hatrany ezaka ataony mpikarakara ao amin'ny manana VS Food. Ireo volana sy tapany izay no misokafany manana VS Food Analakely mitohy hatrany fikarohana amin'ny fanaovana sakafo vaovao mba hanomezana fahafapo ho an'ny mpanjifa. Eto amin'ny tany aketo, les spécialités du chef
croissant izy ity fa pâte spéciale la création mihitsy dia avy eo salé fourré ana fromage miaraka amin'ny zavatra be da be ao anatiny. Tsy misy fiovana akory ny tsiro sy ny karazana sakafo miavaka na ahafantaranao azy hatramin'izay nisokafana izay. Efa maro na hatsapa ny hatsarany sakafo sy ny kalitaony amin'ny vidiny mirary ka tonga tetỳ. Mbola manentana trano andreo izay mbola tsy mahafantatra ho tonga etỳ amin'ny Man VS Food etỳ Analakely. Zavatra tena anisan'ny mampiavaka anay ilay hoe revy amerikanina ilay izy dia sakafo betsaka. Tamin'ny voalohany izany ny olona ray maka plat ray dia tsy lany fa ankehitriny fetsy be amin'izay ny olona dia maka plat anankiroa, ny olona telo dia ampy tsara ho azy nefa. Sokatra ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy ny Man VS Food etỳ Analakely voa amin'ny 10 ora maraina ka tsy mikatona raha tsy amin'ny 5 fa ho tanterahana ny zoma faharoa amby roapolo ny volana novambra ka hatramin'ny alahady fa 4 amby roapolo ny volana novambra ho avy zao kosa ny hetsika ho an'ny Kristy andian'ny faefatra. Fampirantiana sy fampisehoana ary ady hevitra no ameno ireo telo andro ireo eny amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena ny Mahamasina indroary ny fanadiadiana dokavaritra mikasika izay. Hetsika maro no hita mandritry ho an'ny Kristy andiany faefatra. Voalohana izany ny fampirantiana ireo mpandraraha eo amin'ny sehatra kristianina. Anomboka ny zoma 20 novambra ho avy izao ny fampirantiana. Ahitana trano efa manodidina 200 ary ahitana karazana entana maro samihafa. Ny fampifondronana samy kristianina no tena kendrena mandritry ny hetsika ho an'ny Kristy. Araka izany dia manentana antsika rehetrarehetra mpianakavy ny finoana tsy akanavaka io na iza na viaiza na amin'ny fiangonana inona ianao na inona na amin'ny association culturelle na amin'ny église na amin'ny fikambanana maro isan-karazany ka kristianina isika dia antsoina ho tonga amin'ny fotoana rehetra ary andray anjara mavitrika na artista ihany koa zany na mpanakanto, mpanatalenta na mpanao asa tanana any amin'ny lafiny zavatra rehetra tena mivelatra dia antsoina ho tonga andray anjara mivantana. Mandritry ny andro voalohany no zoma 20 novambra manomboka amin'ny 10 ora hariva ihany koa no natanterahana ny fampisehoana iarana mpanakanto toa ny Joseph Daf, TDL ary Rojiniavo. Fotoana anankiray io iarahan'ny mino isika rehetra moa zany tsy misy hoe mino sy tsy mino fa isika malagasy dia samy olona mino an'Andriamanitra avokoa dia tanitsika mba ho avy amin'ny fotoana io ho an'ny Kristy ny hevitra ao anatin'ilay izy dia tena hoe ho an'Andriamanitra mivoninahitra ny amin'ny zavatra rehetrarehetra. Misy ny fanentanana maro samihafa, misy ny stand, misy ny zavatra maro hita isan-karazany ao, ny exposition dia misy ihany koa izay andraisana anjara moa zany dia ny concert ny zoma hariva ao amin'ny Palais des Sports zany ao anatiny dia io no anasanay mavitrika antsika rehetra mba ho tonga amin'io fotoana io iarahantsika iteran'Andriamanitra eo ankianjan'ny fiderantsika ao anatin'izany dia ny endrika isehoany moa zany mazava ho azy anankitelo zay ny ekipa ao tena samy manana anjara no men'Andriamanitra azy avokoa ao ny milantolanto tahaka anay moa zany ao ny mihetsiketsika sy ny rehetrarehetra zany tonga dia ao misy ny sakafo isan-karazany ihany koa iarahantsika mifaly zany eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia anetanana antsika rehetrarehetra tompoko tahin'Andriamanitra daholo. Ankoatr'ireo ihany koa dia hisy sehatra fialamboly ho an'ny ankizy sy famelaberana arahana ady hevitra. Tsy hanavana tokom-pinoana fa ho an'ny rehetra ny hetsika ho an'ny Kristy hoy ny mpikarakara. Mariana fa ho mamaimpona ho an'ny hetsika fampirantiana. Anomboka ny 20 novambra hatramin'ny 14 novambra ho avy izao ao amin'ny lapany fanatanjahantena sy kolotsaina Mahamasina. 3 ariary kosa ny vidin'ny tapakila tsotra hidirana fampisehoana iarana amin'ireo mpanakanto ary ho iray alina ariary ny famandretoerana izay efa azo jifaina amin'ny super musique Analakely sy ny hektaran'ny kady tapaka ary ny foiben'ny FPVM Antananandrano Ampandrana. Any ivelany kosa indray mihitatra ny afo Aostralia ala amina hektara maro no may nanomboka omaly talata. Atahorana ny taran'izay ao Sydney ireo olona ao an-toerana izay manomboka mifindra tsikelikely nanomboka omaly. Voafehatra eto ny afo ao Aostralia mifanolo-tanana mamono izany ireo mpamono afo nanomboka omaly talata. Tany amin'ny 12 kilometatra miala ny Sydney ho afo omaly alina. Mitaintaina vokatra izay ireo mponina satria efa nisy tamin'izy ireo no nanana trano may. Mitaintaina manoloan'izay ireo mponina. Tsy nanana fotoana nitsoahana sy namoahana ny entana izahay. Natahotra manoloana ny zava-misy so ihany fa aingam-piasa ireo mpamono afo ary nanavitra ny tranoko.
manano sarotra ny famonoana ny afo noho ny amafy ny fitsoka ny rivotra araka ny fanazavany ny tompon'andraikitra samba noho ny sedra tahaka izao ihany koa ireo mpamono afo tao Aostralia na dia efa nisy foana aza ny tranga tahaka izao. Roana afo 520 teo eo no tokony novononay ny 420 ihany nefa no novonjena aingana. Depuis vendredi, ces incendies ont déjà fait plusieurs victimes. Nanomboka ny zoma lasa teo ny afo teto Aostralia toeram-ponenina 50 teo eo no rava tao anatin'izay fotoana fohy izay. Any ivelany hatrany manamafy ny fanaraha-maso iarovana amin'ny asa fampiroroana ny ao Turkia amin'izao fotoana izao. Vehivavy 3 hafa firenena ahino ampikambana ao amin'ny vondron'ny fanjakana islamika jihadista tao Turkia no nampodiana antandrazana omaly. Ito ity ezaka ity olona ampolony hafa no fantatra fa horoana hiala ao Turkia ajoaty fanampanazavana. Fanamby efa napetraky ny filoha turka ny fandroana ireo olona iahina anao asa fampiroroana ao amin'ny fanjakany ka teratany vahiny avokoa izy ireo miantso ny firenena eropeana rehetra iray hevitra amin'izao fepetra noraisin'izao ny filoha turka. Tokony ho tonga saina amin'izay Eropa manoloana ity fanapahan-kevitra turka ity betsaka ireo mampiororo eo ambany fifehezandry zareo sirianina amin'izao fotoana izao. Mivoa ny varavarana tsy maintsy roana mody aminy ireo mpampiororo jihadista sy Daesh ireo. Efa manomboka mampiatra izany izahay andraikitrareo ny amin'ny sisa. Ampidirina ponja vonjimaika ireo vehivavy ambara fa mpikambana ao amin'ny vondrona jihadista ireo rehefa tonga any an-tanindrazany. Ambara tonga an'izay fotoana hitsarana azy. Misy amin'ireo gadra Europeana ao an-terana ihany koa no ampodiana afaka andro vitsy araka ny nambaran'ny gouvernementa turka. Misy 20 no fantatra fa hiaran'izay didy izay ka 5 Allemand, 2 Irlandais ary Frantsay ny 12 ambiny. Vehivavy 4 araka izy 7 ireo teratany Frantsay ampodiana ny tandrazan'ireo raha ny nambaran'ny Haino Manjery iray ao amin'ny Frantsa. Ny sasany amin'izy ireo gadra nandositra avy ao amin'ny fonja eo amby amin'ny fiahiny kurda ao Syria ka mampiahiaha. Tsy voasambany fa 4 amin'ny taona 420 ny fitondrana Frantsay sy Turka no ny fanaraka fa ampody atandrazana ireo olona iahina ho mikambana amin'ny vondrony fanjakana islamika. Mandina ny 100 ireo teratany Frantsay efa voaroaka avy any Turkia ary efa niatrika fitsarana. Ampatsahivina aminao ireo vao izay natsogadina androany tsy mpanimponina eny Ambotrimanjaka ny hanaovana tombana ny tany izay kasaina hanorenana ny tana masoandro ary mandidina ny rivo kosa eo ny olona avy any Ambotrimanjaka sy ny mandidina no tonga mangataka fanampanazavana eny amin'ny village voara Andotapenaka mikasika ny fanonerana ny tanin'izy ireo izay voakasika izy ity tetikasa tana masoandro ity araka ny antontanisa izay voaray. Fanametraka fitoriana ny fianakavian'ilay mpianatra ao manamboninahitra Mpanamora Angidiby izay maty ny alatsinainy teo ary nanao antso tamin'ny filoha Andry Rajoelina mba hijery akaiky ny olana mianjady amin'izy ireo ny fianakaviana. Voasambotry ny sambatra rano polisy misahana ny Adeloka Bevava ao amin'ny Sakelika faha-4 kosa ary Gorilla sy ny namany izay vororoy amina fanafiana amin'ny Tapedina teto amin'ny renivohitra. Ireto indray kosa ny zanam-pandarana miandry ianao anatin'ny tapany faharoa any androany dia tantaram-piainana ray mpianakaviana izay mpamorona ireny kilalaon-tsaina hita amin'ny gazety sy ny magazina ireny no entina amintsika ao anatin'ny portrait. Fananavana ny Akmil izay indray no nanontaniana ireo sendra ny mpano gazety teny an-dalana teny arahanao anatin'ny hoianao. Tanàna maina indrindra eran-tany ao Afrika ao no entina aminao ao anatin'ny hafakely. Ireny indray ary no miandry ianao anatin'ny tapany faharoa ohatrin'ireto dokam-barotra vitsy ireto.